Rima. Ahoana akia malala? Tena lasa tsy misy fahasambarana ho anà intsony akia izany alina izany a. Lasa miferitr'aina foana aho amin'ity zavatra tsy fantatra miseho amiko isak'alina ity. Hum, f'inona mihitsy ary no mahazo anao ity e? Za nefa mba nihaino ihany tamin'ireny fa toa hum, tsisy inon'inona akory. Tokony mivavaka mihitsy ianao isaky ny hatory. Fa iza no milaza aminao fa tsy mivavaka aho? Ka tsy ampy vavaka ndry matoa misy an'izany e! Aiza ka isak'alina izao dia hanofy lava foana? Rima a! Efa miteny aminao aho za fa tsy manofy izany fa tena iainako le izy. Ahoana ihany ary ny fomba hilazako aminao ny zavatra iainako vao hino ahy ianao? Ka tsy mitombina hoa zany mantsy ianao o! Hum! Andeha hiasa aloha kia za malala fa rehefa tonga miresaka tsara. Dia hangina ry reto indray aho zany ilaozan'ny lako. Aza adinoina ilay zavatro an! Anona maratsiana vadiko ve dia ho adinoko e! Zay ary e! Bisous elah dia hendry tsara an! Eny akia a! Matory be sahady i Rima. Za ty tsy mety mahita tory mihitsy. Aleo rangahy mijery télé a. Rehefa reraka ve ny masoko tsy ho rendrika ho azy eo ihany. Oay, tena misy mamonga izany varavarana izany e. Marina raha tsy efa tafiditra ato an-trano mihitsy izany olona izany. Aleo aloha fohaziny Rima. Rima a! Rima a! Mifohaza ho ahy ianao. Mifohaza! Tena tsy marery ambonin'ny tany koa ity Rima. Marina raha tsy mangovitra aho. Angaha tena aleo hitsanganana moramora dia jereko any izany ka. Aiza moa ilay ilay zavatra teo iny? Tonga dia veleziko amin'ity izay hitako ao androany. Marina raha tsy mangovitra aho. Ampio ahy Andriamanitra ô. Andriamanitra ô! Ary toa efa misokatra be ny varavarana. Ary inona koa re izany rivotra mifofofofo be izany e? Manoatra marina noho ny tadio. Hay! Mafy be tsy voahidiko koa ity. Loza ity fa maty ny jiro. Rima! Rima! Ah! Manofy ve za zany? Oay! Tena hiteny ireny antsoantso teo fa tsy manofy aho. Ary tena tsy eto izy. Tendry a! Fa maninona any ry e? Maninona tsy ampiretina ny jiro? Aiza ny interrupteur teo? Haingana ho ahy ianao! Fa inona no ataonao eto? Tsy mety mihitsy ity varavarana ity Rima. Aondry any diako azy e! Tsy hitako hoe inona no hamohanao trano amin'ny andro alina be izao. Nisy namono eny trano ry Rima e! Dia nifoha aho hoe hanidy azy nefa ilay izy tsy mety mihidy mihitsy fa voatohatry ny tadio. Dia avy eo mbola tapaka koa ny jiro. Tsy afa-namindra intsony aho dia avy eo aho iny niantso anao iny. An? Nisy an'izany rehetra izany dia maninona raha nofohazina? Efa niezaka namoha an'lah fa elah tena tsy marezy ambonin'ny tany mihitsy, matory maty tsy. Dia aiza izao izay jiro tapaka teo ka? Ny jiro aza izany nandrehatra azy fa ny interrupteur tsy mipika akory. Za ve ry Rima dia hijononjonjona maizina ho any fa efa miteny aminao aho fa tapaka ny jiro a! Tena mahagaga mihitsy koa izany ka! Nisy tanàna namono izany ilay jiro raha lazainao fa ianao no mbola nandefa azy. Dia aiza koa izao izay rivotra be teo? Za nanidy any an-trano tonga dia nihidy. Hum, andao hiverina hatory ka. Mila mitolona am-bavaka mihitsy ianao ity fa misy zavatra tsy milamina. Dia za indray izany no lazainao fa misy devoly? Za angaha niteny an'izany e! Avia matoria izany malalako izany e! Allô? Allô? Efa aiza izao Neny? Efa akaiky akia fa endraso vetivety eo a! Mba haingana moa ry Neny fa sendra efa filaharam-be indray no dia taraiky be ao tsika. Efa akaiky eto hoa mantsy an-dry. Hay efa hidiko kosa neniko. Be memenina koa kia nareo ka. Ka neny ela be. Ny olona efa reraka mijoro eto. Ka mbola naratra taratasy tany an-dry Monsieur Ratovo anie za e. Ilaina maika be hono ny valiny hono ny tany ampiasan-dRainareo dia tsy maintsy nanenjika tany aho vao namonjy an-dry. Hum, dia mba manahoana marina ry neny dadao? Efa mba tsy dia naninona akia izy a. Eh. Fandriho ato ny hena kely e. Fa ahoana? Sarotiny aiza na? Ah, tsy dia maninona ry neny a. Zavatra hafa mihitsy io mahazo anah io. Fa misy problème angaha? Aleo avy eo tantaraiko an'i neny ka. Ampahatsiahivo anah fotsiny sendra hadinoko. Fa maninona ary ity zanako ity? Tena olana be kosa angamba matoa ohatr'izao io ka. Jereo ange fa tena lasa hatsatra dia hatsatra mihitsy e. Jereo neny fa efa olona fotsiny ato. Fa impiry amin'izao moa ndry no nisafo? Fanindroany ka. Fa maninona? Ka efa mba hainao amin'izay izany ny manaraka fa za kosa ve dia hanaraka an-dry aty foana e? Neny koa izany. Mba indray isam-bolana ve ry neny dia tsy fon'i neny ho anà. Raha mba afaka indray anie Rima tsy maninona e. Ka ianao koa mba mila mizatra mandeha irery fa aza dia be fihatana be ohatr'izao ka. Efa tsy zaza intsony anie ianao ry Tendry e. Zay indray neny neny. Ka marina izany ko. Nanahoana akia ny tany amin'ny dokotera tany? Salama tsara hono lesy ny zazantsika a. Fa za hono lesy mila mitandrina be a. Kelikely hery sady reraka be. Ambany koa mantsy ny tension-ko. Andana ary aloha ndry mitsotsotra ery dia za hikarakara sakafo e. Efa ao anaty kitapo koa ilay sakafo tian-dry. Merci chérie. Ahay rendrika teto Tendry. Aleo aloha rangahy fonosina sakafony dia tsy fohazina izy e. Inainaina eo indray manko efa milaza tsy matory isak'alina eo. Eh se, efa mifidy sasany sahady koa ty ny andro. Hum. Aleo aho tonga dia hihinana dia hamonjy fandriana koa fa mbola maika hiasa maraina. Tena rendrika teto aho marina. Eh, efa maizina ny andro. Ahay taitra ndry. Fa maninona no tsy mifohazin'ny lahy? Eh, ka tsy foko ho tapaka anie ny torimasondry dia navelako teo mihitsy e. Io ny sakafonao. Misaotra lesy ah. Mba lalina koa ny torimason'i Rima ity ka. Vao mitapaka dia. Aleo aloha aterina ity vilia ity ka. Tonga dia atao anaty fako ity ambom-bary ity fa himenomenona eo indray io vao mahita anà tsy nahalany vary teo. Zay. Ary aleo hidiana tsara daholo amin'izay ny varavasana dia hiverina hatory ka. Oadray, fa inona izany? Ndraso e. Andrekaiky io. Fa inona no nampianjera an'ity teo? Lety e. Tsy rariny kosa rangahy izao a. Tsy saka, tsy rivotra dia mianjera ho azy teo ilay cadeau-ako. Shh! Manirikiry koa rangahy izany fiainana izany a! Tena tsy mety mahita tory mihitsy koa aho izany. Andriamanitra ô, ampio aho fa efa mitady hatahotra sahady. Njay ary ny an-dry Tendry. Tonga indray ilay zavatra. Tendry a! Tendry! Andao hanaraka ahy. Aa! Mandana hoa ianao mandeha fa tsy mahalala anao aho. Aza ampijaliana ohatr'izao aho ka. Tendry a! Raha manaiky hanaraka sy hiaraka amiko ianao araka ireny teniko taminao ireny an, dia tsy hijaly intsony ianao fa hiadana tanteraka mihitsy. Tsia a! Hitanao aho fa efa manambady. Mandana hoa ianao mandeha any. Mandana hoa! Dia tsy hanaiky ho fitiavako izany ianao? Tsia a! Eny ary, ho hitantsika eo izany. Lasa a! Iny efa lasa. Olona manao akanjo fotsy lava be. Sady tsy miteha-tany kosa anie izany tongony izany e! Oay marina, ary nankaiza tampoka teo izy? Tsy hitako ny nandehanany nefa ny varavarana tsy mivoha akory. Ampio ary avy indrindra ô. Odry, fa inona indray koa re izany mianjera any amin'ny salon izany e? Fa inona ilay teo ry Tendra e? Raikitra io. Ary inona no mahasempoka be an-dry? Ka raha hiteny aho dia tsy hino handray ianao f'efa haiko. Izaho mantsy lazainao fa manofy foana isaky ny miteny izao. Fa misy inona ry Tendra e? Andao aloha aho jerena izany zavatra vaky izany. Ndao ary e! Oay, na le cadre misy ny sary mariazy tsika io miparitaka io. Fa ahoana izao? Ary maninona koa ity vazo cadeau nomeko anao ity no miparitaka eto? Fa nisy inona tato ry Tendry a? Tena vaka ny saiko ry Rima. Tsisy zavatra azoko. Ny fantatro fotsiny an, dia ilay zavatra mampijaly anay isak'alina no nanao an'izao. Dia izany zandry neny zavatra mahazo ahy isan'andro ato a. Tena tsy mampino izany. Dia inona re tsy ny vahaolana atao amin'izany a? Tena tsy hitako ry neny izay atao a. Ary maninona moa raha mijanona kely aty amiko aloha ndry dia ho hita eo e? Tsy vahaolana izany. Ataoko ahoana ny namela am-badiko irery any? Ary raha izao indray ary no ndeha atao e? Hoe. Dia tena tapa-kevitra izany nareo mianaka fa izay no atao? Ka tsy hitako anie hoe inona ny vahaolana ankoatr'izay e! Aleo aloha manontany ihany dia hita eo. Eny e! Na dia misy fisalasalana aza ato anatiko dia tsy maintsy hoe manaiky aho Rima a! Efa handohalika ny ranombary. Mandehana aloha mankany raha izany ary e! Izay fa ilaozako aloha nareo mianaka fa ndeha hiasa kely indray aho. Oi kely izy a! Tsy mbola tratrako eo ihany ve neny rahariva e? Hita hoa! Maninona marina aloha neny raha mba matory aty androany fotsiny e! Io indray ianao sy ny hantahanta be anao ry Tendry a! Eo moa ry neny a! Izany ny anao ry neny. Aa! Lasa aho fa izay ifanarahanareo mianaka eo ka! Mila manala fady ny roko fa nisy fady nodikain'ny roko mahatonga ny roko nitrangan-javatra toy izao. Ka inona no tokony hataonay ry Neny Rasoa a? Misy ity fakan-kazo ity omeko anareo dia andron'ny roko ity isaky ny alohan'ny hatory. Ampangotrahana amin'ny rano androana a. Dia ity fanafody ity koa ataovy amin'ny sakafon-dry. Azon-dry ve izany e? Eny re ry Neny Rasoa a! Izay ary fa dia ilaozanay aloha ianao. Ndao amin'izay ry reto fa efa vonona ny sakafo a! Maika hatory koa mantsy. Mazotoa homana ry Neny a! Ie, ary aza adinoina ry Tendry ny manao an'ilay fanafody anaty sakafonao a! Dia mety tsy hisy fiantraikany amin'ny zaza ao an-kibony ve izany ry Neny? Efa nazavainay tsara tamin'i Neny Rasoa izany ry Rima a! Fa tsy mampaninona ka. Zay fa tsara mandry ary nareo roa e! Efa mitaha koa ny torimasoko. Ampy ve ny lamban'i Neny? Ie, mafana tsara reto ka. Bonne nuit Neny! Rendrika sahady indray izy mianaka. Tsy mba mety atao namana mihitsy ka. Fieritry ry Neny izany moa dia vao maika hanampy trotraka. Andriamanitra ô! Izay indray ilay izy marina. Mikopakopaka be ny rideau. Rima! Neny! Izany koa ve dia mbola tsy hain'izy mianaka ihany e? Tonga aho Tendry a! Miandry ny fanapahan-kevitra farany aho. Fa iza marina ianao? Matotoa sa mpamosavy? Za le olona efa tia anao hatramin'izay fa nahilikilika aho e! An? Tsy tantiko ny zavatra nataonao tamiko ka tsy maintsy tonga aho haka anao e! Ho ahy irery ianao amin'izay fa ampy izay fotoana nomeko an'i Rima izay. Fa iza izany fa tsy haiko? Aza mody vanona ry Tsendry a! Rahampitso amin'ny ora toy izao dia tonga hiaka anao eto. Aa! Aza miverina aty izany intsony ianao, ary lasa ianao mandeha any. Andeha tokoa aho e! Fa ny ahy rehefa izay dia izay. Lasa aho! Iny fa lasa, ary tao mitritra ho azy ny kadaka misy ny sarinay sy Rima. Aa ka! Fa mandroroa ve ny masoko sa hoe fa toa misaraka ho azy koa ny tananay sy Rima amin'ilay sary nefa hatramin'izay mifampitantana foana. Inona re ity hita amin'ny masoko ity e? Ary toa rà mandriaka be ny eo amin'ny fon'i Rima. Vonjeo! Oadray! Tendry izany! Fa misy inona? Neny ah! Jereo! Jereo io sary anaty cadre io. Fa naninona io? Angaha anie no tsy natory? Ô Rima, dia tsy henonao mihitsy ve ny antsoantson'i Tendry teo e? Fa nisy inona indray e? Jereo io Rabemandriaka io. Aiza? Io e! Io, io mivoaka amin'ny fonao amin'ny sary io re Rima a! Cadre mitritra anie izao no hitako fa tsisy raha zany io e! F'inona no nahavaky an'io? Za koa aloha tsy nahita raha zany e! Fa naninona marina io e? Ieny hoa! Io Rabe io ve dia tsy hitanareo e? Nareo koa tena tsy namana mihitsy ka! Tena tsy misy miraharaha anah mihitsy nareo. Io indray ndry a! Tsisy an'izany eo. Ny anao ange zavatra tsy misy ny foroniny e! Zay indray! Andraso mihitsy ny fafako amin'ny tanako dia ho hitanareo eo. Tsy azoko mihitsy mantsy nareo mianaka ireto. Tompo ô! Fa naninona ary ity zanako ity? Oay! Fa toa feno rà be ny tananao. Fa inona re ity Andriamanitro ô? Mahita amin'izay maso be anareo. Fa raha taiza io e? Fa io amin'ny sary io Rima a! Tena tsy mahita raha eo ary Tendry a! Ny amin'ny tananao io izao no hitako. Ka na za koa aza anie ry Neny e! Tena loza ireny alina ireny a! Rima a! Aleo elah tsy matory aty aloha anio alina. Fa ndry ity ve adala e? Tadiavinao hatory aiza aho? Sady za nge tsy maninona e! Raha izao tokoa ny atao. Hoe. Ianao aloha alefa matory any amin-dry Neny dia ho hita eo na mbola hisy ireny na tsia. Dia ahoana izany ry Neny? Nefa tena tsy afaka ny hamela anao irery ato aho Rima a. Raha za manokana aloha dia manaiky an'izay tenin'i Rima izay e. Ary raha izao indray ary ny atao e. Miaraka matory any amin-dry Neny tsika dia hitady trano. Hifindra avy eo fa sao dia ity trano ity mihitsy no misy lolo tsy tia ahy. Ndao ary ko. Hevitra mety koa izay anao izay. Androany dia fitady trano tsika mianaka. Ie. Mety tokoa izay fa ho ritra ato ihany ny entana raha ho simba ho azy ohatr'izao isan'andro. Dia izay izany ny atao e. Lasa aloha aho fa tara. Hidio tsara lesy ny trano ao ambany ao rehefa hiakatra aty elah a. Eny akia, aza matahotra. Elah ve tsy mahita hoe tsara ihany ity trano nifindrantsika ity? Ie, aleoko kokoa aza ato ndraiko. Sady mba hafa ihany ilay trano misy rihana e. Humm, fa andao aloha hatory amin'izay fa efa misivy sasany izao e. Mba efa voalamindamina ny entana rehetra dia mba maka aina amin'izay fa ianao sao dia diso reraka eo loatra indray. Eny lesy a! Oay e! Ataovy eto anie ny tanan'lahy e! Mibitabitaka kely ilay zanatsika e! Ntso, tsy andriko ery akia izany e! Fa rahoviana marina moa ry ity ilay hoe hanao echo? Amin'ny 13 juin akia ny rendez-vous-ako a! Dia amin'io indray manao echo manaraka. Ao matoria amin'izay ary e! Fa ny sofiko ve no lalodalovan'ny havizanana sa sa maninona e? Tena misy miakatra any amin'ny tohatra an'izany. Rima! Rima hoa! Mifohaza ianao fa misy olona izany. Ahoana? Fa angaha tsy natory indray ianao? Misy olona hoa ao ambany ao. Ny anao ity kosa angamba efa fahatahorana ny be dia be ka. Andraso jereko any e. Tsisy n'inon'inona aty ry Tendry a! Zany ve? Tena nisy feo tongotra reko niakatra ny tohatra mihitsy nge teo e! Ary ao matoria amin'izay fa tsisy n'inon'inona eo e! Ny varavarana efa nojereko fa mihidy tsara daholo. Mba lalina indray izany marina. Iza indray fa misy mandeha eo. Ry ty nesona be. Jesoa ô, ampio fa mangorovitika ny tenako rehetra. Tendry a! Tendry! Andao fa tsy maintsy manaraka amin'izay ianao anio a! Va, vato hamboly anao ihany? Fa ahoana no nahafantaranao fa aty izay e? Inona mihitsy no tena tadiavinao e? Ianao no tena ilaiko ry Tendry a! Mahazo mbay fa aza mikasika akory ianao. Mangatsiaka be ny tanany. Andao ry malalako a! Tadidio ny voady nifanaovantsika dia andao fa aza misalasala intsony hoa! Voady inona? Aa! Tsy mbola nanao voady taminao izany aho. Azo mbay hoa ianao fa mangatsiaka be. Tsy avelako handeha irery izany ianao fa tsy maintsy tantanako. Etsy! Mitsangàna e! Aa hoa! Aa! Ao ianao ka! Andao! Avia manaraka ahy! Rima! Vonjeo aho! Vonjeo aho fa lasany! Ambay ianao fa aza terenao aho! Mbay ho aho! Ie, tsy hotsoroiko sao mianjera eto amin'ny tohitra eto ny malalako e! Ary aza mifofofoka ohatr'izao moa e! Ambay ho ahy ianao! Ay! Oadray! Fa inona izany? Tendry a! Tendry! Loza ity marina! Io mitsirara amin'ny tany io malalako. Andriamanitra ô! Fa, fa toa raha fotsiny ireto mandriaka eraky ny trano. Tendry a! Mifohaza! Mifohaza hoa! Tena tsy mahatsiaro tena izy marina. Loza ity. Fa inona koa ary nahazo an-tendry e? Hidina ho aiza amin'ity andro alina be? Aleo hiantso dokotera haingana aloha. Zay, aleo bataina maketsy amin'ny canapé etsy dia kosokosehana mandra-pahatonga mpitsabo. Tendry a! Chérie a! Mifohaza moa akia, mitaitaina mafy nge ny foko e! Izay kosa ny ambulance fa tampoka. Amin'ny 12 sy fahefany izao. Tendry ity tsy mety mahatsiaro mihitsy. Dia ahoana ry reny ity zanako tsy mety mahatsiaro tena ity a? Tena tsy haiko ry neny izay atao a. Tena vaka saiko. Kivy tanteraka aho e. Raha mba mahatsiaro tena indray anie izy tsy maninona e. Fa maninona re ianao e? Ka izay koa ange ry neny no mahakivy ahy io e. Ny vadiko tsy mahatsiaro tena efa ho hateloan'andro izao. Ny zanako afaka. Tena mafy ry neny a. Tena very ahy e. Mahereza re anaka a! Mbola mitsabo isika fa aza mitanondrika ohatran'io. Tena reraka. Fa aiza za? Ary iza koa zanako? Ty ny zanatsika ry Tendry a! Jereo fa mahafatifaty kely mihitsy a! Ho entinao aty ny zanako dia avelao izay handeha. Tsy avelako izany intsony ianao f'efa ahy Tendry a! Aty tsika no monina manomboka izao. Fa aty aho tsy manaiky an'izany aho a! Satria aty mihitsy ny fonenantsika e! Aty tsika tsy misy mpanelingelina intsony. Miangavy anao re ary ry iza marina moa ianao e? Aa ka! Avereno any amin'ny ray aman-dreniko sy ny vadiko aho fa mitebiteby izay ry zareo. Mbola eo ambany masony isan'andro aloha ianao hatreto e! Tsy azoko. Tsy azo? Humm, jereo fa asiako tsara anao mihitsy. Aa! Toa neny dia dia ry Rima. Fa maty ve za zany? Aa! Fa tsy za ve io mitsotra ambony farafara io? Ianao tokoa io ry malalako a! Efa efa trano tsy mahatsiaro tena an'io ianao izao amin'izy ireo ary afa-jaza ihany. Aa ka! Ao ianao an-dalana fa mijaly ny vadiko. Jereo anie izy e! Mitomany mafy ery. Neny indray tena mampahonena tanteraka. Avelao aho. Eh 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 oa tsy avelako ho any intsony ianao ry Tendry a! Mifona re tompoko ô! Mba avelao moa izay miala aty e! Ny amin'ny zaza aloha tsy averiko intsony e! Aza manantena. Fa fa tsy hitsito ve ianao? Hay hainao ihany e! Tsito? Angaha ianao tsy efa maty? Efa maty tokoa ary Tendry a! Saingy tsy maty na oviana na oviana ny voady nifanaovantsika tamin'ny faty-drà niarahana anao, fa hiaraka amiko foana ianao mandrakizay mandrakizay. Tadidinao ve le toerana nifanaovantsika voady tamin'izany e? A? Tena matoa an'i Tsitsi izany no nampijaly ahy hatramin'izay e! Tadidiko. Dia maninona? Iny toerana iny ry Tendry dia manan-kasina ary izay teny rehetra nataonao teo dia tsy azo ivadihana mandrakizay. Ary nanomboka teo no nisy tady nampifamatotra antsika raha mbola misy mahatsiaro ny teny nifanaovana ny iray amintsika. Ianao no nanadino tanteraka ahy rehefa maty aho fa ny rano nifanakalo tamin'ny rako kosa eh eh tsy ary mipetraka ato anatiko mandrakizay Tendry ah! Dia maninona ny tarehinao no milaza ohatr'izao? Angaha tsy fantatrao fa accident nahafaty anah e! Ary simba sy rotika tanteraka ny endriko. Dia ho entinao aiza ary izay amin'izao e? Ato an-tranoko tsika izao ry Tendry a! Ho ento aty ny zanako dia avelao izay handeha. Efa tsy afa-miaraka intsony isika. Ianao efa maty! Hafa ny tontolonao sy ny tontoloko na mifampivoady ary tsika. Sady reny koa nefa ity fahazaza e! Tsy voatery ho tanteraka. Eny e! Tsy afaka miverina any intsony hoa tsika kely ry Tendry a! Mbola madio ny fanahiny tonga taty dia efa nitoeran'ny fanahy mahery ny vatany. Tsy natohitra ny fanahy fahafatesana manko ny fanahiny e! Efa mandrakizay izy ry Tendry a! Tena tsy azoko ny zavatra lazainao. Azonao izany fa alalio kely fotsiny e! Ary avia aty ho filiako izany malalako tiako indrindra izany e! Ao ianao Tity a! Ary raha azoko tsara izany dia maty ny zanako! Eny ry Tendry a! Raha manaiky amin'ny fonao ianao dia afa-miaraka nareo mianaka! Hamorona fiainana vaovao tsika telo mianaka e! Ary tsy hiandry anao toy izao intsony ry Masinoa reninao fa ho fantany fa efa maty ianao. Ary rehefa voalevina ny vatanao dia hiaraka mandrakizay tsika e! Sitrakao ve izany ry malalako a! Ao ianao ry Tito a! Tsy vanona ianao! Ho vonoinao ny zanako! Efa maty ny sombin'ny aiko ity e! Ndrii! Mahafatifaty ery ity izy! Hay ve afa-miaina ohatr'izao ny fanahin'ny olona maty rehetra e! Etsy otrotroin'ny eny ianao sombin'ny aiko a! Humm! Hitanao tsara izao? Tsy tsapanao ve fa fahasambarana ny eto akaikinay mianaka e! Ao ianao ry Tito a! Tsy tia anao intsony aho. 5 andro androany izao no nialana nenina taminao. Mbola tsy mahatsiaro tena ihany. Fa inona re ity Andriamanitro ô? Mafy loatra ka. Efa ato ianao? Eny ry Neny a! Angaha ianao tsy mba nody naka aina? Mba matory ihany ry Neny fa tena reraka ange ianao izany e! Inona ary ny torimaso azoko amin'izao aminao e? Ny zanako vavy tokana no marary mafy. Tsy hay na ho faty na ho velona. Azoko izany ry Neny fa na dia izany aza, fitiavako anao no itenenako an'izany. Eny e, fa izao anaka, niverina tany amin'i Neny Rasoa aho dia nazavainy tamiko ny zava-drehetra. Neny a! Fa tsy efa tany ve nareo mianaka fa tsy nahitam-bokany e? Marina izany fa ity indray mitoraka ity dia nojereny tamin'ny fitaratra mihitsy e! Ndao ry Rima ho any tsika mianaka rahariva fa ianao mihitsy anie no ilay miaraka mamaha ny olana any e! Humm! Tena kely ny finoako ry Neny raha resaka Neny Rasoa izany a! Ndao anaka! Neny Rasoa anie tsy mpamosavy akory ka hanorika antsika e! Mpahay raokandro sy fomba fotsiny e! Eny e! Rahariva izany hita eo. Ndeha haka vola kely any am-piasana aloha aho fa efa ritra ny eto an-tanana. Maneke amin'izay ry Kendry fa jereo ange ty ianao raha tsy efa reraka dia reraka e! Mbola mikiry ny lahy ihany, raha mba manaiky ianao dia Afaka mihinana sy misotro izay hohanina eto. Efa vita mariazy eo anatrehan'Andriamanitra izay ry Tsito a! Tsy hivadika amin'i Rima izaho mihitsy aho. Aleo aho fa toa azy fa tsy mila manaiky anao akory na dia kely aza. Malaky ianao ry Rima f'efa tsy lavitra intsony a! Ka mitaintaina ihany ary ne sao manino maninona rery eo tendry e! Ka zay mihitsy anie nandehanana haingana e! Tonga tsika ry Rima a! Ody ry Nendrasoa a! Mandrosoa e! Manahoana ianao tompoko? Manakory ianao anaka? Ao, petrahanareo. Araka ny fotoana ry Nendrasoa dia tonga izay mianaka. Ka izao no izy e! Rehefa nojereko tamin'ny antsipiriany ny fandehan'ireny zava-nisy rehetra ireny an, dia tsy nanota fady tamin'ny fompikala fa nandika vady nifanaovana. Tsy azoko. Aza tapahanao kely akory aloha ny teniko fa mbola manazava aho e! Ka azafady ary e! Ao tohizo ny teninao tompoko. Any ambanivohitrareo ry Ramatoa Ranoro misy tanàna antsoina hoe Ambohitsivoadiana a! Ie, fantatro tsara ny tantaran'io toerana io. Fa ahoana ry Nendrasoa? Ka eo indrindra tsika izao. Nanao voady tamina tovolahy iray nonina tao amin'io toerana io Tendry rehefa nifankahita fotoana elaela izy roa. Mbola 14 taona ikalakely, ilay tovolahy 16 taona. Nivady ny hanao vavy fa hiaraka aminy mandrakizay ary nifanao fati-drà teo mihitsy izy roa. Tadidiko ilay tovolahy noteneniny tamiko tamin'izay ka. Voaloham-pitiavany mihitsy dia tsy mba nanafina tamiko izy fa nirarahan'ny rainy mafy Tendry tamin'izay. Hoe fady amintsika miaraka amin'ny mponina ao amin'io tanàna io ary ny fianaranao atao tsara fa aza maika ny amin'izany. Taty aoriana anefa dia nigogogo sy nitaraina tamiko Tendry fa maty io zazalahy io. Ka zay indrindra e! Maty tampoka io tovolahy io ary nivezivezy teny foana ny fanahiny nitsindro an'i Tendry. Ary nisaona izy rehefa nanambady ikalakely. Niafina anefa izy. Ary rehefa hitany fa nitoetra azy Tendry dia tsy nanaiky intsony ny fanahiny fa tonga niseho taminy isak'alina amin'izay. Ary saro-piaro raha nahita ny fanomezana sy ny sarinao sy Tendry ry ngakely ah! Ka izay no nahatonga an'i Tendry nahita ny sarinao feno rà e! An? Fa inona daholo izany ry Neny Rasoa? Dia maty izany ny vadiko? Mbola tsy maty izy akory fa mbola miady mafy amin'ny tontolo fiainana tsy hita maso e! Hiverenany aty aminao. Izay no mahatonga azy tsy mahatsiaro tena io hatramin'izao. Dia ahoana ny atao ry Neny Rasoa a? Mijaly ilay zanako! Ka efa reraka dia reraka izy noho ny ra very taminy e! Sy ny tsy nisakafoanany afa-tsy io sérum mipetaka aminy io ihany. Kanefa ny fanahiny efa tena kely hery. Raha vao manaiky hiaraka amin'io zazalahy io anefa izy dia tsy misy azontsika atao aminy intsony. Hatreto aloha mamaritra azy tsy hanaiky dia ny vadin'ny fanaovanareo roa teny ambony alitara. Dia ahoana izany ry Neny a? Ka i Neny Rasoa ihany anie no afaka mamaha izany ry Rima e! Nefa tena mila fombafomba maro tsika vao afaka any izy a! Ka lazao malaky re ry Neny Rasoa fa tsy maintsy tadiavina izany a! Ka zao aho aloha tsy afaka manome valinteny anareo fa tsy maintsy mbola mifanaraka amin'io fanahy io aho dia arakarak'izay no atao. Efa nisy fotoana ihany aho namaha olana ohatr'izao fa tsy mbola lasa lavitra toy izao dia voavaha. Ty kosa efa lasa lavitra loatra ka sarotra ny hamaha azy a! Mba miangavy re ry Neny Rasoa a! Mba ataovy re ze mety e! Eny e! Hiezaka aho fa tsy tena mampanantena kosa a! Fa raha afaka mifanaraka amin'io fanahy io dia ho azontsika ihany Tendry. Ary le zanako ahoana ry Neny Rasoa? Le zaza aloha tsy azo tsony satria haintsika tsara fa mbola tsy ampy volana io no afaka a! Ka tontolo hafa avy hatrany nandray azy. Tena mbola tsisy ohatr'ity. Dia ahoana ny atao an'i Tendry? Aleo izy endrasana any amin'ny hopitaly ihany satria io Jérôme io sakafon'ny vatany. Mifona aminao ary tiako a! Mba avelao re izay hody a! Tsia! Ahy ianao e! Eto aty ny zanako trotroiko. Ty zanakao ary e! Mamy anie izany sombiniaiko izany e! Ary mangina amin'izay aloha fa efa notsongotsiny neny e! Ao fa rehefa tonga any amin'i Dada tsika dia hoentin'i Dada mandehandeha ianao. Salama! Maninona tsara hoe Tendry? Raha za ny antenainao dia sasatry ny nianina ho feo ianao e! Mila anao aho Tendry a! Aza adinoina ilay voadintsika tsy azo ivadihana e! Efa ela no nandeferako hoa! Tsiry tsy hito a! Fitia fahazaza hoa reny efa averiko aminao foana! Aza tia tena ohatran'io! Mba tadidinao ve ry Tendry fa mbola namerina ny voady nataonao ianao rehefa tena am-pandevenana ahy? Tsy hito a! Efa lasa izany! Za anie tsy anjely e! Izay voalaza dia voasoratra ato am-poko daholo ry Tendry a! Aa hoa! Rima a! Rima a! Vonjeo aho! Alaivo aho Rima! A! Tendry a! Hay nofy! Neveriko fa tena izy. Andriamanitro ô! Inona no dikan'iny nofiko iny? Tena feo an-tendrony nihirahira nandrotsirotsy zaza sy niantsoantso ahy teo. Ao hoe jereko izy e! Tena tsy mahatsiaro n'inon'inona foana Tendry hatramin'izao. Efa enin'andro androany izay. Ah! Lalina koa iny nofiko teo iny ka. Marina aho raha hita tory intsony. Mbola vao amin'ny iray maraina anefa izao. aza fa angaha tsy azy ity ianao e? Za efa nihazakazaka ery fa saika tsy tafavoa tao hamonjy anao hoe tara. Ah! Tena resy tory teto ary neny a! Vao maraina teo mihitsy. Angaha tsy natory mihitsy alina ny maraina vao natory e? Eh, ka natory ary neny fa tena nanonofy hafahafa. Tena mbola tsy nahita ny voatr'izany aho. F'iza no anaran'ilay olon-tian'i Tendry taloha ry neny? Mba marina anaka raha tadidiko izany. Hum, tena tsy mety miverina ato an-tsaiko. F'inona no mahatonga anao hanontany an'izany? Hitako tao anaty nofy ry neny e. Io olona io no mampijaly an'i Tendry. Tsito ny anarany. Tsito? Tena izay mihitsy ny anarany ry Rima a. Misy holatra be ny tarehiny. Tsy avelany hiala eo akaiky ny Tendry ary tereny hanaiky hanefa ny voadiny. Tendry miantsoantso ny anarako miantso vonjy tamiko no namoha alina iny ry Neny a. Tena loza izany marina. Tendry a! Tendry! Mifohaza moa e! Inona re ny ataoko anao e? Hum! Aza kofokofohana mafy ohatran'io izy ry Neny a! Tena efa mamoaka fofona anie izany zanako izany ry Rima e! Ka olona tsy afa-misaika sy tsy afa-mihetsika firy andro kosa ve ry Neny tsy hisy fofona? Ka ohatran'ny fofom-paty ange izany e! Normal be izany ry Neny a! Efa renao tsara angamba ireny fanazavan'i Neny Rasoa ireny. Dia izay no atao an! Aza misy tsikaina na dia kely aza. Averiko ihany. Ianao Ramatoa Ranoro a, makany ambanivohitra dia makeny amin'io tanàna io. Misy rangahy efa lehibe dia lehibe ao. Raha vao tonga ao ianao dia efa fantany avy hatrany e! Fa ahoana no tonga dia ho fantany avy hatrany aho? Efa nisy zavatra nifanarahanay e! Arao tsara fotsiny izay lazaiko. Dia misy lakile omeny anao an, dia ento mankaty amiko. Dia izay zavatra asainy hohaninao dia hohano. Izay asainy sotroinao dia sotroy. Tsy maintsy efa maty masoandro ianao vao mahazo makany an. Matokisa ianao ry Neny Rasoa fa tsy misy dikaiko izay voalazanao an. Mahereza ry Neny a! Dia aza misy hadinoana ny hafany rehetra. Izay fa lasa ary aho e! Mbola lavitra sy mideza izany lalana tsy maintsy alehako izany. Andriamanitra o! Ampio Neny mba handresy. Hay ve ka tena misy ny toerana manan-kasina sy manan-jiny e! Ela ihany izay niainako izay fa izao aho vao nahita toe-javatra ohatran'izao. Ary aleo mitsotsotra kely amin'izay aloha fa valaka koa aza any ka. Tena efa mila tsy ho zaka koa ny fofona ato. Aleo rangahy hanokafana ny varavarankely e. Zahay! Ary aleo akatona ny rideau fa sao lany moko eo Tendry. Ary tena mandrivotra be ne izany andro izany e! Aleo hidiana indray ity varavarankely ity ka. Oadry! Toa misy mitazona ange izany tanako izany e! Marina raha tsy tanana mangatsiaka be izany. Mialà e! Avotsory ny tanako! Fa iza ianao e? Ma, ma, maty aho. Ke, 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 nda, fo, vonjeo e! angaha izany? Ity fiakarana mbola alehako nefa mbola lavitra ihany. Aiza moa ilay ranoko teo? Aleo aloha misotro rano kely dia maka aina ka. Aiza ny finday teo? Aleo aloha antsoiny ndry manontany inany ihany hoe manahoana izy ao. Hay kosa mba misimisy réseau eto izany. Hay efa mivalo latsaka fahatelony sahady izao ô! Adiny telo izay no nanaovako an'iny lalana iny. Toa tsy mandray telefaonina mihitsy koa ary Rima. Sa natory sahady ve? Hum, nefa tsy mitombina izany ka. Fa misy inona ary? Reraka koa izy ngamba ka. Enjehina ny asa, ny ao an-trano tsy maintsy jerena, tendry tsy maintsy endrasana. Oay! Fa tsy olona ve ry akaikin'ny fasan-dry? Dia ho sanatria ve mpamosavy? Nefa mbola mivaly sasany anie izao e! Marina raha tsy miantso ahy izy izany. Andriamanitra ô! Fa tsy io mijoro eo alohako io ve ilay olona tary? Fa ahoana no nahatongavany eto alohako eto sahady? Nefa anie za tena mandeha mafy e! Izy nefa tsy hitako nanaraka ahy na nisongona ahy akory. Tena mangovitra ny lohaliko izany. Ary misakana ahy anie izany e! Ranoro! Ranoro! Miangavy anao aho tsy handingana na hieritreritra handroso intsony a! Raha te ho faty hanaraka ny zanakao ianao dia mandehana anie eo e! Tsia! Tsy maintsy hanavotra ny zanako aho. Fa iza moa ianao no mibaiko amin'izay tiako hatao e? Taiza koa no nahafantaranao ny anton-diako? Tsy mahazo mandroso eo intsony hoa ianao a! Sa tsy mazava aminao ve izany teniko izany e? Aiza ilay mpanjaka ben'ny tany nomen'i Neny Rasoa iny? Hay moa iny nampiasaina vao misy sakantsakana ety an-dalana? Ty eny ka! Ary lasa aiza izy teo? Oadray! Fa toa miditra anatin'dry fasany-dry. Ary tsy miteha-tany akory anie izany tongolo izany e! Tena lolo izany no niresaka tamiko teo. Aleo handeha mafimafy haingana fa soa tsy vahan'ilay rangahy be trano eo intsony ka. Ity kosa ilay trano lazain'i Endrasoa ka. Misy tandrok'omby hozy izy eo am-bavahady. Ary misy fasana tokana eo am-pita. Tena tia mihitsy izany. Iny eny misy olona manatona. Ary efa antitra dia antitra anie izy izany e. Ao! Mandrosoa ianao Ranoro a! Fa ahoana nanalanao ny anarako? Eo mipetraha e! Io sakafonao dia sotroy ity rano ity. Fa inona ireto sakafo be omenao ahy ireto? Marina ireto raha ho lany. Misaotra indrindra re tompoko ô. Fa hono hoa, iza ny anaranao? Mba azoko fantarina ve? Eh eh, ry ny fandrianao rehefa laninao ireo, ary mifohaza amin'ny telo maraina manainga miverina. Fa mba iza hoa ilay olona niresaka tamiko tary e? Mino aho fa fantatrao iny an! Tovolahy feno holatra ny tarehany. Eh, zay aloha fa ilazako ianao e! Tandremo tsy tafafoha amin'ny telo maraina a! Fa maninona ary ny fanontaniana rehetra apetrako amin'ity rangahy be ity tsy valiany mihitsy e? Sa tsy maheno intsony ve ny sofiny? Aleo matory fa voky aho izany ka. Hay ve efa mitelo izao e! Aleo manao akanjo mafana dia ho azo ny diabe avy eo. Mampatahotra koa izany feom-borondolo izany ka! Mba marina raha tamana raha mipetraka aty. Mahagaga aza dia mba nahitako torimaso teo. Ary dia amin'ny telo maraina tsy hanalana tsy hanampiana no taitra. Hay ity eto ingahy be fa tamy ka. Tsy mila fohazina akory. Dia le lakile tadiavin'i Neny Rasoa. Misy zavatra maromaro koa ireo anaty saronan-karona ireo omeo azy. Dia mandehana miverina. Soava aty e! Tena misaotra indrindra re tompoko ô! Ity misy zavatra kely atolotra anao mba ho fankasitrahako ny fandraisanao ahy sy izao zavatra ataonao aminay izao. Zay ara fa dia mizory e! Ary ataovy izay hahatongavanao any aminareo alohan'ny mitataovovonana. Tonga ihany aty amin'ny 11:20 izao. Tena valaka tanteraka aho izany. Aiza no alehako mialoha? Any amin'ny hopitaly sa any amin'ny Nendrasoa? Ah, aleo tonga dia hanatitra an'ireto any amin'ny Nendrasoa aho e. Malakilaky ndriko fa efa amin'ny 12 latsaka 3 minitra izao e. Fa maninona no tsy maintsy hoe amin'ny 12 ry Nendrasoa? Ee, asa be fanontaniana fa ady mafy ity e. Tena tara loatra isika Ranoro a. Fa ahoana e? Dia sanatria ve tsia? Maty Rima Ranoro a! Vita ny valifatin'ilay avelo. Fa maty ahoana Rima e? Andriamanitra ô! Fa loza inona koa re izany e? Mandehana ianao mankany amin'ny hopitaly. Toa olona fotsiny ato izany. Fa maninona no mifamezivezy be daholo ireto dokotera sy infirmière ireto e? Azafady nareo hijereko ny zanako e! Mbola tsy azo idirana ato madama a! Soa fa tonga ianao fa misy an'ireto fanafody ireto ilaina maika a! F'efa mahatsiaro angaha izy? Humm, efa mahatsiaro izy e! Sady tsisy atahorana intsony ny ainy fa reto fanafody reto tsy maintsy vidiana a! Ilaina maika mihitsy! Misaotra anao Andriamanitra o! Tantely amam-bahona ry madama ny fiainana a! Ka le natahorana ho faty tsy natsiaro tena herinandro izao velona ihany fa ny mampalahelo dia le olona matanjaka be mirijarija indray ity no toa maty tsy nampoizina. Tena mafy dokotera a! Mahaiza mionona madama a! Mangidy ry Neny a! Fa dia nahoana loatra e? Mangina izany zanako izany. Tsy mety amin'ny fahasalamanao izao. Fa maninona koa ary ilay dokotera no tonga dia niteny anao an'izany nefa hita fa olona marary e? Angaha ny dokotera no niteny an'izany ry Neny a? Fa iza akia? Ankandain'ny tsy hita anie ry Neny Rima e! Tezitra mafy izy rehefa nitady hevitra hamerenana ny akoho aty indray nareo. An! Fa ahoana ry Tendry a? Hitako daholo ange ry Neny ireny fahoriana nahazo anareo teto ireny e! Saingy efa niezaka mafy aho fa tsy naharesy an'i Tsito. Efa saika hifanena ange izay sy Rima teo e! Fa nidify ahy izy dia nanjavona. Raha tonga loloha ny neny nankany amin'ny Nendrasoa dia tsy faty izany ny vadiko. Aoka ho ahy izay. Fa raha tonga loloha ahoana e? Andro mitatao vovonana nandoma ny fiaran'ny Tsitory Neny ahy. Dia efa tamin'ny alina izy no niteny fa rahampitso amin'ny 12 ora hono no alain-dry ma rehefa noravanareo ihany izy noho ny aminay. Dia efa nampiomana izy ry Neny fa izay lehilahy hiaraka amiko hono dia ataony ohatry ny inona. Ambohitsiboaty.